Eo amin'izay pejy ny fampianarana izay hatrany dia isan'ny olan'ny tanora amin'izao ny fisafidianana ny lalam-piofanana arahana aorian'ny fahazoana ny bakalorea. Natao indrindra anampiana ireo tanora isafidy ny lalam-piofanana arahana aorian'ny fianarana ny etsika Forum des Métiers et des Entreprises andihan'ny faharoa. Tetsy Ambatoroka no nanatanterahana izany androany. Mbola olana ho an'ny tanora eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fisafidianana ny lalam-piofanarahana ao aorianan'ny fianarana izay ataony sy ny fitadiavana asa. Izany indrindra no antony ilay etsika Forum des Métiers et des Entreprises, etsika izay mikarakara ny programme Sésame na ny soutien aux études supérieures et accès à un métier ho an'ireo tanora ahafahan'izy ireo mijery ireo sehatr'asa sy lalam-piofanana misy eto amintsika mba ahafahan'izy ireo misafidy ny lalam-piofanarahana sy ny asa ataony any aoriana. Ny Forum des Métiers et des Entreprises dia fotoana anankiray eritreretanay ahafahan'ny tolotra sy ny tanady miaraka, izany hoe ka rehefora anankiray ahafahan'zareo mijery hoe inona ny azo rahana atao. Ny tolotra dia ireo entreprise dia ny tanady dia ireo ankizy mitady asa, dia ahafahan'ny ankizy ihany koa mijery hoe hanao inona rehefa any aoriana. Tipite amboany izany dia misy maromaro izy dia misy ho an'ny orientation fotsiny fa misy pide recrutine koa eto androany izay efa mandeha izy amin'izao, efa misy any amin'ny entretien dimapolisany efa vita tamin'izao. Nisy ny tolotra izay natao ho an'ireo mpianatra mbola andalam-pitadiavan'ireo lalam-piofanana izay ataony fa indrindra ihany koa ho an'ireo tanora efa mitady asa. Satria izay mbola mpianatra mbola analaba dia mba hijerena mba hoe hijerena ny avoriranany fa ny aoriana izany hoe inona ho atao, satria tena misy manampy amin'ny mitady an'ny métier mety ohatra izay mbola tsy manana experience dia mandeha fa tsy vo izay ny isa efapolo ireo orinasa niara-ny asa tamin'ny Sésame tamin'ity hetsika ity ary mpitsidika roa arivo no nandrasana tamin'izany.